3X manolotra anao ny vaovao. Faly tafahoana aminao indray amin'izao ora sy fotoana izao ary manasanao ampanajana hatrany anaraka ny fampalalam-baovao. Miisa 5 ireo marary lavon'ny Covid-19 omaly araka ny tatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. 12 ireo tranga vaovao tamin'ireo fitiliana miisa 570 sy 900 no totosaina. Raika amin'izany kosa ireo sitrana somatsara, 13 sy 300 ireo manaraka fitsabona ka ny 400 amin'ireo no tranga ahitana fahasarotana. Toy izao indray ny andindininy mahakasika izany. 12 ireo tranga vaovao, 100 ny sitrana, 5 ny namuniainy, miisa 570 sy 900 ny fitiliana natao, 13 sy 300 ireo mbola manaraka fitsabona ka ny 400 amin'ireo mbola ao anatin'ny fahasarotana. Raha tambatra ny antotanisa nanomboka ny 13 martsa 2020 hatramin'ny 17 Mey 2020 dia miisa 470 alina ireo olona efa nitondra ny tsimikaretina coronavirus. 430 sy 4 alina kosa ireo sitrana manome ta 720 isanjato. Mitotaly 720 sy 700 kosa ireo efa namuniainy manome ta 2 isanjato. Mitotaly 420 sy 200 sy 200 kosa ireo fitiliana efa natao. Toy izao ary ny fitsinjarana isam-paritra ho an'ny antotanisa ny 17 Mey 2020. Ambohidratrimo 7 ny tranga vaovao, Antananarivo Atsimondrano 7, Antananarivo Avaradrano 7, Antananarivo Renivohitra 130, Manjakandriana 2 ary Andramasina 10. Ny alakamisy 17 Mey teo no natao tamin'ny commune ambanivohitra Amboasarigara ny fanombohana tamin'ny fomba ofisialy ny fanaovam-bakisiny ny fisorohana ny valanaretina Covid-19 ho an'ny distrikan'ny Moramanga. Bisa 4,000 fatra ny vaksiny anjaran'ity distrika ity. Vola Ravoavy. Vaksiny fisorohana valanaretina Covid-19 misa 4,000 fatra no anjara ny distrikan'ny Moramanga. Toerana 4 ny famezivezen'ny olona maro no ny fidina naovam-bakisiny izay mitsinjara toy izao: 2 ao amin'ny commune Ambonivohitra Moramanga, 1 ao amin'ny commune Nosbe Ifody ary ny 1 kosa ao amin'ny commune Amboasarigara. Ny alakamisy 17 ny volana Mey teo no natao tao amin'ny commune Ambonivohitra Amboasarigara ny fanombohana tamin'ny fomba ofisialy ny fanaovam-bakisiny ho an'ny distrikan'ny Moramanga. Tonga maro ny atrika izany tany an-toeran'ireo tompony andraiki-panjakana izay notariany solomavam-bahoaka ny Madagasikara sady filohan'ny voamiaran'ny fahasalamam-bahoaka ao amin'ny antemera-pirenena Dr Radzobel na Loverzo. Nahazo ny anjarany marina moa zany ny distrika Moramanga amin'ny fanefitra na ny vaksiny edivana amin'ny Covid-19 dia ny tanterahana androany atao anatin'ny commune ambanivohitra Amboasarigara ny fanokafana zany amin'ny fomba ofisialy ny fanaovana an'izany vaksiny zany. Lafikery maro no tonga teto, solotenan'ny Besomaro, solotenan'ny vahoaka ary naneo ny fahavononana ny anao an'izany vaksiny zany. Ny distrika Moramanga moa fantatsika tsara fa ao anatin'ny mbola miady tanteraka amin'izao valanaretina izao satria mbola misy zany ireo andalam-pitsaboana ihany koa any amin'ny toerana izay anaovana izany. Ka eto izay dia mbola mitaona antsika vahoaka rehetra izay tokony hisitraka an'izany mahamaim-pony ny fanaovana vaksiny, tsy andoavam-bola io atolotry ny fitondram-panjakana ho antsika iarovana amin'ity valanaretina ity koa araroty satria ny fahasalamantsika vahoaka no tandrovana ao anatin'izany. Ny faharoa sy fatelo ihany koa dia nitaonantsika vahoaka ihany koa tsy voarebireby ny resaka mandalo sy ny mety hoe resabe mahakasika an'ity vaksiny ity, fa ity vaksiny ity dia ataontsika hoe firenena maro dia maro nefa mampiasa an'izy io. Anisan'izany tsika eto Madagasikara ary efa nahazo fankatoavana avy any amin'ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé. Ny alohan'ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ity fanaovam-bakisiny ity dia efa nandroso tamin'ny fanaovam-bakisiny tao amin'ny sekoly ambony ny Gendarmerie-pirenena sy ny polisy-pirenena ny Moramanga araka ny fanamariana nataony teo anivon'ny fiatipaty-pahasalamana aloatra mangoro.
ary amin'ity dia ireo mpiasan'ny fahasalamana ny mpitandro filamina ary sokajin'olona marefo olona manana arety mitaiza ary zoky olona no hisitraka ny vaksiny fanefitry ny covid-19 telo andro rosesy zany zay dia nanao fanokafana isaky ny distrika isika tato anatin'ny faritra loatra mangoro a nanomboana zany a tamin'ny talata tao orinan'ny Pentecote tao Amparafaravola alarobia omaly tao Ambatondrazaka ary androany zany a dia anjara ny distrikana Moramanga sy Andilamena indray a no miara miainga manao vaksiny androany isorana ny fanjakana noho izany satria na lafo aza ny vaksiny dia maimaim-poana nanaovan'ny fitondram-panjakana izany a amin'ny izay tarihan'Andriamatoa Andrinirina Rajoelina entanina ihany koa ny olona tsiraray ary tiana ny manambara amin'ny fomba ofisialy etona zany fa tsy mijanona ho amin'ilay teo aloha hoe 90 taona ny mihoatra sy ny mpiasan'ny fahasalamana ary ny mpitandro filaminana sy ireo marefo ihany no atao vaksiny fa izay rehetra 80 taona ny miakatra dia atao amina anao izany vaksiny zany hiarovany ny tenany ary hiarovany ny hafa amin'ny ady amin'ny coronavirus narina fa maimaim-poana izy io tafiditra amin'ny fiarovana ny fiparitahan'ny covid-19 nandritra ny fandalovany tao Amboasary Garay ihany koa dia nanolotra arovava orona misy 700 ny mpianatra amin'ny EPP any toerana ny député ny Moramanga ny docteur Ajovelina Louvergeau nambaran'ny filohan'ny mpanohatra Tamami fa manilika ny fanoherana ivelan'ny parlemanta ny tolo-dalàna laharana 01/2019/PL tamin'ny 1 aogositra 2024 mahakasika ny sata amin'ny fen'ny mpanohatra izay voanolanin'ny antenimirandoolona omaly. Mitaky ny tsakatoavan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny tolo-dalàna laharana aotraray 2024/PL tamin'ny 1 aogositra 2024 mahakasika ny sata amin'ny fen'ny mpanohitra izay voanolanin'ny antenimirandoolona omaly ny mpanohitra Tamami nambaran'ny filohany fa manilika ny fanoherana ivelan'ny parlemanta io tolo-dalàna io nambarany ihany koa fa tsy hampisy fitoniana fa hanomevana ny fanehoan-kevitra an-dalambe ny tolo-dalàna aotraray 2024/PL mazava zany fa raha iny lalàna iny zany raha lany izy iny a dia manilika tanteraka ny extra parlementaire izany hoe le lalàna ny tolo-dalàna natolotry ny député Brunel dia lalàna mamevana ny fidinana an-dalambe ino ny antony mahatonga amin'ny tenany zany nisy principeny no nametrahana ny lalàna ny mpanohatra aloha 2011-03 iny mba tsy hiverenverenan'ny crise politique amin'ny fampidinana an-dalambe dia napetraky ny lalàna iny mba hisolotena ny extra parlementaire ankehitriny nefa dia nodininy fahefanam-panolalana anankiroa tsy hita zany fomba fijery zany miroso zany tsika zany makany amina hoe le lalàna ihany zany mamevana ny fampidinana an-dalambe lalàna natolotry ny député Brunel ka eto zay dia manao antsoavy ny filoham-pirenena anaovana antsoavy ny filoham-pirenena fa danger tena loza mitatao an'ny hoavin'ny filoham-pirenena ny fampiarana io lalàna io ka miangavanao zay andriamatoa filoha tsy promulguer ny lalàna io satria raha ny lalàna no resahana dia article 59 dia mazava ny voalazany lalàna hoe ao anatin'ny 12 andro rehefa natolotra ny filoham-pirenena zany lalàna nolanina zany dia ao anatin'izay 12 andro zay ny filoham-pirenena no manao ny promulgation zany lalàna zany ka anaovanay antsoavy re tompoko resy ny alinéa 2 ao amin'ny lalàna voalazan'io article 59 io andriamatoa filoha satria ny voalazo anatin'io article 2 io dia ny filoham-pirenena irery ihany no afaka manao tolo-dalàna mpanitsina ka miantsiny ny sambana anankiroa anao an'izany fanitsina zany ka tsy azo tovirana io fangatahana io ka manaovana antsoavy amin'ny filoham-pirenena zany mba hisininy zay hoe noavy ny stabilité politique eto amin'ny tany sy ny fanjakana ka any aminao zany zao ny baolina andriamatoa filoha manao antsoavy zay mampanohatra anay satria raha manohatra anay zay noho ny tsy fitovy programme ka ahoana mo ny olona tsy mitovy ny olona manao zato isanjato ny mpitondra indray nandeha anao tolo-dalàna mpanitsina ka hampandaly tsy misy consentement an'ny mpanohatra amin'izay lalàna mbola tsy kadoka amin'ny loi 2011-03 io zay mbola tsy nampiala teto amin'ny tany sy fanjakana dia asoronao fotsiny ny
ny foanina fotsiny zany lalàna zany. Nalamafy ihany koa ny filohan'ny tamami ny tokony hametrahana ny mpanohitra ho anivon'ny antemeran-doolona ny fametrahana izany izay nambarany fa tsy miankina amin'ny tolo-dalàna ohatraray 724 bara PL fa fanapa-kevitra politika avy amin'ny filoham-pirenena. Ny anivon'ny Sénat dia tsy midépendre ny stade de l'opposition ny fametrahana lehibe ny mpanohitra ao. Fa ny voalazan'ny lalàna kosa amin'ny article 520 dia mazava tsara hoe les dispositions de l'article 71 à 79 sont applicables par analogie au Sénat. Ny fepetra voalaza amin'ny 170 ka hatramin'ny ny 770 izy 770 dia ampiarina ihany koa ao amin'ny Sénat. Izany hoe ao amin'ny 770 lalam-pandrenana zany alinéa 2 dia mametraka tsara hoe l'opposition a un vice-président et préside au moins l'une de commission. Izany hoe ny mpanohitra ozy dia mana filoham-hevitra anankiray ary faraparatsiny mitondra commission anankiray. Mazava zany fa misy mpanohitra voalazan'ny lalàna ampiarina amin'ny apetraka amin'ny Sénat. Zany hoe le troisième vice-président zany io. Dia zay le mahatonga any miteny hoe apetrao re tompoko io e. Apetrao satria tsy midépendre amin'ny lalàna fiaim-panohitra io. Fa misy olo tena mpanohitra kosa voalazan'ny lalam-pandrenana. Apetrao zany hoe manala ray ao anatin'le nitendreny ny Andriamatofiloha. Asa mety alefana ministre na alefana ambassadeur dia bangana dia mampiditra mpanohitra anankiray izy. Dia tafapetraka ny mpanohitra ao amin'ny Sénat. Raha tsy ivana omaly no nandaniny teo anivon'ny antemeran-doolona ny tolo-dalàna larana ohatraray 724 bara PL tamin'ny 1 Aogositra 724 mahakasika ny sata amin'ny feny mpanohitra izay natolotra ny filoha-hevitry ny antemeram-pirenena Razafy-Tsiandrofa Jean Brunel. Ity lalàna ity izay efa nekeniny teo anivon'ny antemeram-pirenena ary andrasana ny fankatoavany fitsarana afo momba lalam-panorenana mialohany amoa ny filoha-pirenena izany. Hoy ny avy ao amin'ny tena rodobean'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara TRMDM mijanona ho mpanohitra ary fanina ny mpitondra izy ireo mitaiky hatrany ny tokony isian'ny fifampidiniana eo amin'ny elo-velona eto amin'ny firenena ihany koa ny TRMDM ahafahana mamany olana misy eto amin'ny firenena. Vola Ravoavy. Mpanohitra afaka miara-miasa amin'ny mpitondra na tsy mitovy fomba fijery politika aza no tokony aka ny toeran'ny lehiben'ny mpanohitra ary filoha-hevitra fahafito eo anivon'ny antemeram-pirenena hoy ny avy amin'ny tena rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny TRMDM. Nambaran'izy ireo ihany koa fa tsy voatery solomavambahoaka fa olom-boafidina avy amin'ny vondrom-bahoaka itsinjeram-pahefana no afaka mitazona ny toeran'ny lehiben'ny mpanohitra. Ny lalàna fianjan'ny mpanohitra zany teo aloha dia mazava be fa mpanohitra manana olom-boafidy mivalaza amin'izany lalàna zany. Olom-boafidy fa tsy misy eo hoe olom-boafidy solombavam-bahoaka na olom-boafidy aloolona fa olom-boafidy. Ny olom-boafidy zany mpanolotsaina ny ben'ny tanàna dia olom-boafidy, ben'ny tanàna dia olom-boafidy. Manana an'izany ny TRMDM. Zay mahatonga ny intento hoe aza mamorona lalàna kely anaty lalàna be fa io tsisy resaka ianona manam-paizana ianona manam-paizana dia anao an'izao anao tsy kombakomba ratsy tamin'ny firenena eto foana hoe niaraka ny ray vilia taloha dia andao ndraiky efa ampijery aty na niady taloha dia arindrano ny fihavana tsy ilalaovana ohatr'izany ny fiainam-pirenena tompo tsy hijerena tavan'olona ny raharam-pirenena fa marina dia marina ary mitaky an'izay famarina an'izay ny TRMDM. Raha fa tsy misy izay famarina an'izay ijoro ny TRMDM atarian'ny Andriamatora fa mizatsoro selona ka izay mahatonga anay hoe mbola tsy misy ny tara mbola miandry aloha izay ny zavatra mivoaka rehetrarehetra amin'izao fotoana izao fa ho avy tsy ela izay fanehoan-kevitra izay ary ao koa ny nanehoanay ny mpanao politika rehetra ara-dalàna miara-dia amin'ny TRMDM sy mivahoaka ao ambadika. Ny TRMDM dia nanamafy fa mijana ho mpanohitra ary fanina ny mpitondra izy ireo. Nambaran'izy ireo fa tokony isy ny fipetra raisy ny fitoram-panjakana manoloana ny sekara ny vidim-piainana eto amintsika izay tena manepotra ny isa-tokantrano. Mbola iantsony am-panajana anao Andriamatofiloha ajaina Andry Nirina Rajoelina mba hampiantso anay mba hifampiresaka hifandinika fa ny TRMDM averina ihany mba mahatonga joro mpanohitra dia hitondra vahaolana hitondra fampandrosoana hanampy anareo mpitondra fanjakana mba ho anan'izany fampandrosoana zany ny tanjonay fa tsy sanatria izay nanakorotana eto akory ka mba mifampiresaka tsika mifanoro-hevitra hitondrany an'izay traika fanay zany amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena. Ohatra amin'izany ainina io dangan'andro aman'alina averina ihany dangan'andro aman'alina ary tsy ho zaka amin'ny vahoaka na inona
raha vela fotsiny amin'izao zay mahatokany mangataka fiantsoana hoe ahafahany mifanampy toerana traikefanay a fa azo atao tsara mihitsy zany rehetrarehetra zany ka dia miantsa-panajana ndray matofoloha ifandingitsika iresaka mba tongavana zany resaka fampandrosoana zany arak'izany dia mitaky hatrany ny tokony isin'ny fifampidiniany eo amin'ny hervelona eto amin'ny firenena ny TRMDM ahafahana mamany olana ara-tsosialy ny vahoaka vokatry ny fisiny ny valanaretsy na Covid-19. 3X de l'énergie en canette au goût très frais pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Oh, encore panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax. La qualité au meilleur prix. Androany 20 Mey no ankalazaina ny andro maneran-tany ho an'ny fidiovana mandritra ny fadim-bolana. Nisy ny hetsika ny fandraika tamin'izany izay nataon'ny ministeran'ny rano, ny fidiovana ary ny fanadiovana tetsy amin'ny akany mitaiza zazavavy avoko faravohatra. Jemima Daniel sy Mamra Samuel. Mbola ny 7% ny vehivavy malagasy no mampiasa salaka lamba azo sasana rehefa tonga fadim-bolana, saingy ny 7% amin'ireo ihany no salaka ara-pahasalamana. Mbola lavitra araka izany ny ezaka ahafahan'ireo vehivavy tena misitraka an'izony amin'ny alalan'ny fiatrehana am-pitoniana sy ara-pahasalamana ny fadim-bolana. Mbola 20% ireo vehivavy tonga fadim-bolana ihany koa no tratra mifaниlikiliana rehefa avy izany indrindra any amin'ny faritra dia na sy andro iny. Amin'ity andro ny 17 ny volana Mey, andro natokana ankalazana ny andro eran-tany ho an'ny fidiovana mandritra ny fadim-bolana ity, dia nisy ny hetsika nataon'ny ministeran-drano ny fidiovana ary ny fahadiovana. Raha nijery ny ezaka efa natao miaraka amin'ny ministera miaraka amin'ny mpampiara-miombonantoka dia mametraka toeram-pidiovana manokana ho an'ny zatovavy ho an'ny tovavy eny amin'ireny sekoly ireny eny amina toerana izay tokony ilana azy manentana ihany koa mba hanana an'izany toerana zany toeram-pidiovana zany any atokantrano satria zava-dehibe zany fahasalamana mandritra ny fadibolana izany. Omaly izahay dia tany amin'ny sekoly anankiray tany amina lycée sy CEG. Androany dia nisafidiana koa ny teny amin'ny fonjana Tanimora ho an'ireo nanome an'ireo fitaovana ho an'ny vehivavy voafonja. Androany ihany koa dia ny farananay teto amin'ny akany avoko izay mitaiza 7,700 dia zazavavy avokoa mila an'izay fahadiovana izay, mila rano, mila fahadiovana ary fitaovana nozarainay eto fa izany dia manamafy foana ny hetsika izay tokony ataon'ny tsirairay avy ary manentana ho an'ireo mpanabe, ho an'ireo mpiara-monina hoe voajanahary ny fadibolana tsy tokony salasalana iresahana an'izany fadibolana zany eny anivony ankonantsika tsirairay avy. Araka izany dia isan'ny nisitraka fahazoana salaka ara-pahasalamana avy amin'ny ministera androany ireo tovavy be azy nao amin'ny akany avoko faravohitra. Izaho zeto zany dia beazina ianany zon'olombelona, zon'ny ankizy, ny zo fototra zany farafaratsiny ny zo fototra anankidimy. Dia ao anatin'izay ny fahasalamana, dia fahasalamana egala fahadiovana sy fidiovana resaka fadibolana. Tena isan'ny anaovanay ezaka ny fampifanana sy fampianarana ny ankizy hahay fe izany mba tsy hisian'ny grossesse précoce ohatra. Dia eo ihany koa ny fahaizany ahoana fahasalamana mahakasika an'izay. Ireo ankizy ireo misy mandeha mianatra ny ety amin'ny sekoly manodidina tena manaraka ny fianarana akademika manala CP, BPC, BAC. Misy koa mianatra fifanana arakasa any amin'ny institution agréée par l'État. Dia atao amin'ny akany koa misy fifanana maro samihafa ahafahan'ny ankizy misitraka ny zoa anana ho avy tsaratsara kokoa. Ndahoana mafy ny hetsika momba ny fidiovana sy ny fahasalamana mandritra ny fadim-bolana io no lohahevitra entina nanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny fadim-bolana tamin'ity taona 2024 ity.
mandray an-tanana ireo zaza niara-ny erisetra teny anivon'ny fiarahamonina sy ireo zaza manana disadisa teo anatrehan'ny lalàna ny akany avoko faravohatra. Nahitana fitombona ny zaza nampidirina teny amin'ny akany nanomboka nisian'ny valanaretina COVID-19 sy ny fepetran'ny fioboany. Tsy miraviravin-tanana nefa ny akany amin'ny fanabeazana ireo ankizy ireo mba hahatonga azy ireo olombanina sy anana ho avy mamiratra. Eo amin'ny sariny Mamra Samuel. Nisy fiantraikany be tao amin'ny fiainana tao an-tokantrano indrindra nazy ireo ankizy ny valanaretina COVID-19 sy ny fiantraikany izany. Ny antombo ireo zaza ny ara-nerisetra na ara-batana izany na ara-moraly. Any ka ny antombo ihany koa ireo zaza nalefa nipetraka teny amin'ireny toerana fitezana zaza ireny toy ny eny amin'ny akany avoko faravohitra izay mandray ireo zazavavy tsy ampy-taona. Misy antony roa lehibe natongavany ankizy eto, misy zany natao hoe cas social na victime maltraitance physique et morale, ohatra reny resaka viol, abus sexuel, voailika anjorom-bala zany le ankizy. Mampalahelo fiarahamonintsika fa ankizy fa nandiso rehefa misy zavatra miseho masika be fiarahamonina dia maveo zany le ankizy indray no lasa ty. Ireo zaza nanana olana teny amin'ny fiarahamonina no raisiny ety amin'ny akany avoko araka ny didy izay avoakany ny fitsarana. Mitombo isa-taona isam-bolana aloha zany ankizy misy eo amin'ny raha misy mivoaka anankitelo dia 7 miditra. Zany hoe rehefa nanao tatitra moraly zao dia zay zany hoe eo amin'ny 7-5 isan'andro. Zay zany miditra dia mivoaka nefany eo amin'ny 3 mitovitovy amin'izay. Zareo koa zany malala an'ilay aty hoe efa malalaka kely zany dia miditra capacité d'accueil tena izy 5-10 fa tena zahay irery eto Madagasikara ny toerana mandray ny ankizy en conflit avec la loi. Vokatr'izay zany raha vao ankizy manana olana fitsarana dia tsy afa-tsy akany avoko faravohatra. Raha vao tsy mandray ny akany avoko faravohatra dia lasa ny fonja ny ankizy. Dia le mpitsara zany mba manao hoe fanabeazana ny ilainy fa tsy mbola any dia izay mafeno be any koa zany dia miakatra be zany ny cas pénal par rapport au cas social satria zahay irery mandray ny cas pénal. Isan'ny tanjon'ny akany ny manabe manarina sy manome tantsoroka ireo ankizy ireo izay niarany etraketraky ny fiarahamonina. Ho an'ny eto amin'ny akany avoko dia ireo zazavavy voateraka hatramin'ny 20 taona no raisina an-tanana ary tanjon'ny akany ny ananan'izy ireo ho avy mamiratra ary afaka iverina eny anivon'ny fiarahamonina avy eo. Raha 5-10 no zaza afaka beazina ato anatin'ity akany ity dia efa mahatratratra any amin'ny 4-20 izy ireo amin'izao fotoana izao. Tao anatin'ny 9 taona lasa izay dia efa nahatratra 970 ireo zaza beazina eo anivon'ny ankany avoko. Faritra Atsimo Atsinanana mankahery ireo mponina niara-ny erisetran'ny dahalo anjatony maro tao midongy Atsimo ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard manohy ny fitsidiana ifotony hatrany tenany vola ravoavy. Mitoy ny fitsidiana tanterahany ministry ny fiarovam-pirenena any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana mankahery ireo mponina niara-ny erisetra ny dahalo anjatony maro tao midongy Atsimo ary manara-maso mivantana ny fanarahan-dy ireo dahalo nangala-trombo mahatratra 500 sy nandoro-tanàna maro. Tsy mirofo mampiasa ny fitaovana eo am-pelantanany ny tafika amin'ny fanarahan-dy ireo dahalo hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard. Manampy ireo miaramila mandeha amin'ny fiara tsy mataho-dalana amin'ny fony vy ny angidimby manao fijiriana ireo kizy maro firen'ny dahalo ao midongy Atsimo. Ohatranareo mpitondra fazakana moa namonjany aty avoaka ny Benoniky amin'ity faharebana fahoriana aty amin'ny fahafatezan'olo amin'igny tragno may amin'igny favirezana omby rebaky. Dia hoe gnaomby moa natakatrehan'ny 100 zany gnaomby. Digny olo maty raika ambony folo. Dia miaramila roalahy alejida miaraka gnalemana. Digny sivy olo sivily. Da misaotra anareo mpitondra fazakana zay la ohatraka namonjany aty vahoaka ny Benoniky anareo amin'izao faharebana fahoriana izay. Baengany hoe mba hotratsika zany ibeba amin'ity fahoriana itiky. Ny ministry ny fiarovam-pirenena izay nijery ihany koa ireo tanàna tapaporoana vokatry ny asa ratsy ny dahalo ary nitondra fanampiana sy nankahery ireo mponina. Any toerana ihany koa amin'izao fotoan'izao ny lehibe ny fandridrana ny hetsika eo anivon'ny etamajoro ny tafika ny lieutenant colonel Sirapanarivo Silofoniana Thierry mametraka paikady maharitra aninjehan'ireo dahalo.
Anaraka ireo vaovao tapatapana isika izao. Tovolahy iray mitondra ny compte Facebook Rodish Amoureux no nahiditra ponja vonjomaika noho ny fanarabirabiana sy fanaratsiana mpitandro filaminana. Benonoky commune Lavarady, distrikan'ny Midongy Atsimo, mitoy ny fanarahandia ireo dahalo namono olona sy nandoro tanàna. Tovolahy iray mitondra ny compte Facebook Rodish Amoureux no nahiditra ponja vonjomaika ny Antsiranana nanomboka ny 17 Mey noho ny fanabirabiana sy fanaratsiana mpitandro filaminana tamin'ny alalan'ny tambazotra serasera Facebook izay commande ny vondro tokoparitra ny Gendarmerie-pirenena ao Antsiranana. Nozarainy tovolahy io tamin'ny alalan'ny fanehoana tahiry an-tsara isan'andro na story fanomeny vola io manambona ahitra io ka namela azy malalaka ho aniramena ny andron'ny Pentecoste. Omby misarofo no tafaverin'ny zandary tamin'ny tompony 19 Mey teo rehefa avy nalainy dahalo tao Ambohimandroso. Zandary nanao fitsidiam-paritra tao Amborimanga no nahazo antso fa nalainy dahalo ny omby roa namponina ao Tsarantambary. Roso avy hatrany ireo zandary nanarady nampiny ny fokon'olona ka tratra tao anatin'ny kininina ho Fiorenantsoa commune Tsiafajavina Ankaratra distrikana Matlampy ireo omby ireo. Nitsoka kosa ireo dahalo nitondra azy mitoy ny famotorana. Tovolahy iray 20 taona no tanana ponja vonjomaika ao Antsirabe noho ny fanolanana zaza 5 taona. Ny reniny zazy ity monao andeboka Fokotany sy commune Ambohimandroso no nampandreny zandary fa nisy nanolana ny 4 Mey 2024 ny zanany vavikely vao 5 taona monja ary fatany nanolan'ilay zanany. Nentina teny amin'ny topa-pahasalamana mola izaza natao fizahana ary nokarohina kosa ilay navandoza ary voasambotra. Nataony famotorana melohana nanolorana azy teo anivo ny fampanoavana. Mitoy ny fanarahan-jiro ireo dahalo namon'olona sy nandoro tanàna tao Benonoky commune Lavarady distrikany Midongy Atsimo. Ankehitriny dia efa misy omby maromaro sy entana halatra tafaverina. Misy fitaovana entina miady ihany koa azon'ireo miaramila rehefa nopotehany ireo kizo fitobiny ny dahalo. Midina antsehatra mihitsy moa ny ministry ny fiarovam-pirenena ny tety tanàna maro manaramaso akaiky ny hetsika ary mametraka rafitra iadina amin'ny tsy fandriampahalemana. Efa tafapetraka eny anivon'ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra etsy Soraka ny fangatahan'ireo Ligue Parch ny anaovan'ny FMF Fivorimbe. Andrasana araka izany izay avalin'ny Federasiona Wirakotormanana Enso filohan'ny Ligue Nanalamanga ny solotena ireo Ligue Parch 20 Norbert Rakotomalala. Io ohatran'ny association sportive rehetra izay tokony hanao an'izay assemblée générale izay anaovanao ny tatitra ny zava-bita na ara-teknika na ara-moraly na ara-bola ho an'ny membre ny assemblée générale. Zay vao afaka indray ianao miditra amina taona manaraka zany amin'ny taom-pilalaovana manaraka dia ho an'ny fédération malagasy ny baolina kitra tsy nisy mihitsy zay hatramina alany ny président Raoul zany teo amin'ny fitantanana io hatramintsika miteny zao dia adidy sy zoan'ny assemblée générale zany hoe rehefa filohana ligue roa amby roapolo eto Madagasikara no mangataka amin'ny fédération rehefa tsy manao an'io ny fédération ao anatina fotoana efa maharitra tahaka an'izao na koa any aniranela-potoana any adidin'ny ligue ihany koa raha misy zatra tsy mahafapo anazy no mampiantso an'izay mangataka ampiatsoana an'izay assemblée lalàna zany fa tsy famoronana akory arozoan'ny ligue tanteraka no mangataka an'izay. Raha ohatra indray zao izy ao nivoan'ny ligue dia zoan'ny section tanteraka no mangataka an'izay assemblée générale zay raha mihizingizina ny ligue anankiray tsy mety manao an'izay assemblée générale izay ao anatina exercice anankiray zany. Ny antony anankiray koa toa dia tohizako fa mety fanontaniana mangidikitika anao ihany koa mangidikitika amin'ny piano ihany koa teny hoe sao dia le resaka Dupuis sy le resaka Eric Rabesadratana no tsisy idirany. Hevitra no nolazainy ohatra nama manokana ohatra ny hevitra nolazaiko hoe raha ivolana kosa tao anatin'iny confinement iny no anolonao mpanazatra nefa maty samy farany volana amin'ny voalohan'ny volana Jona dia azoko lazaina hoe aingana loatra fa ny resaka assemblée générale zany tsisy idirany resaka fanendrena mpanazatra ny parea. Zao tsika rehetrarehetra milamina satria tsy anjaran'ny ligue manendry an'izany entraîneur équipe pirenena zany
fanjaran'ny fédération zany zao izy manana fotoana lavitra be zay entraîneur tianytendreny na i Desmostre no tendreny na i Frank ny tendreny na i Titira Sonève ny tendreny any fédération zany fa ny anjaran'ny ligue kosa tokony isy ny assemblée générale anaovana tatitra sy fanerasarana amin'ny zavatra rehetrarehetra tokony atao ndray de adidin'ny ligue mampiantso an'izay. Taorinan'ny disadisa maro samihafa sy tsy fahaiza mitantana ary indrindra ny tsy fitovi-kevitry ny mpitantana tamin'ny fanesorana ny mpanazatra Nicolas Dupuis izay tsy neken'ny mpitantana ny fédération ny fafanapahan-kevitra samirery no raisin'ny filohan'ny FMF Raoul Arzak Rabekoto izay manao ny sesitany tenany any ivelany dia nilatsaka ny sazy avy amin'ny FIFA fa tsy mahazo ilay vola fanampiana $1 avy amin'ny FIFA ny FMF. Voalaza tamin'izany fa tsy mazava ny fitantanana ity fédérationna ity sy ny fitantanam-bola tao anatin'ny 2 taona ka nanapa-kevitra ny FIFA fa tsy anisan'ireo fédérationna ahazo fanampiana ara-bola ny FMF. Marihana fa hatramin'ny fotoana nitsoahan'ny Raoul filohan'ny FMF teto Madagasikara dia tsy nisy vola intsony ny fédération fa ny fitondram-panjakana no niezaka nanao izay rehetra hampandeha ny baolina kitra sy ireny lalaon'ny barea ireny. Tsara fanombohana ny mpibata fonjam-by malagasy eo amin'ny fiadinany ho tompon-dakan'ny Afrika izay totosaina aty Nairobi, Kenya. Omaly dia nandrobaka medaly volamena 2, volafotsy iray ary alimbo 3 ny atleta malagasy. Norbert Rakotomalala. Na dia teo aza ny semban-drahona talohan'ny angany délégation ny mpibata fonjam-by malagasy ny azo ny Kenya dia efa noporofony Ricardo Elarion Ramiaramanana sy Eric Andriatsitoen fa tsy verimaina ny ezaka nataony fitondram-panjakana. Voaositra ho tompon-dakan'ny Afrika Ricardo Elarion Ramiaramanana teo amin'ny sokajin-danja 520 kilao nandrobaka medaly volamena 2 sy volafotsy iray. 20 taona ny tovolahy ankehitriny. Indimy izy no efa nisalotra ny anaram-boninahitry afrikanina junior sy senior. Efa nofinofiny Ricardo hatramin'ny fahazazany ny mba hiatrika izany Jeux Olympiques izany ary raha tsy misy ny sakana dia ho anisan'ireo hiaro ny voninahitry Madagasikara any Tokyo izy. Isan'ny akatra podium ihany koa i Eric Andriatsitoen omaly tolakandro ary nandrobaka medaly alim 3. Hatreto dia mahavelom-bolo ny zava-bitan'ny mpibata fonjam-by malagasy ny alahady izao moa vao ifarana ity fifaninanana ity. Amin'izao akatoky ny fetin'ireny izao dia maro ireo mahatsiaro manokana aneny amin'ny alalan'ny fanomezana cadeau ho azy. Hita teny an-tsena avokoa ireo kojakoja maro mety atao fanomezana ho aneny. Tsy mandeha nefa ny tsena raha nambaran'ireo mpivarotra Jemima Daniela sy Mamra Samuel. Fitiavana mamy no fanomezana tsara indrindra ho aneny, eo ihany koa ny fanajana azy. Saingy mila seho amin'ny fihetsika ihany koa izany fitiavana aneny izany, tahaka ny fanomezana azy ireo cadeau. Mendrika ho aneny tokoa ny anokanana andro iray ho azy ho fankalazana izay fetin'ireny izay. Hoe reny zany izy dia endrika nomena cadeau. Fa Andriamanitra dia lava andehanana foana ho an'ireny rehetrarehetra. Nanambara nefa ireo mpivarotra indrindra fa ireo mpamono ireo fanomezana ho aneny fa tsy nisy ny tsena tamin'ity fankalazana ny fetin'ireny 20 sy 24 ity raha oharina ny taona rehetra ny fandimby. Nanomboka ny talata teo izy ireo no nivarotra ireo kojakoja momba ny famonosana cadeau saingy tsy dia misy ny mpanjifa. Mangina aloha ny tsena tsy mitovy amin'ny isa-taona. Tena mangina be. Ohatr'izao efa tokony hoe tsy araka mihitsy ny resaka hoe famonosana na ohatr'izany. Tena mandeha aloha raha tokony ho izy ny arony. Raha reny aloha dia olona tsy na misy maika dia tena dia mampiditra dia nasy. Fa efa famonosana efa eo ihany. Amin'ny alahady fa 30 volana Mey izao no andro natokana hankalazana ny fetin'ilay kitapon'ny finosana nahitana masoandro ilay neny befity. Koa meraba sahady ireo reny rehetra amin'izao androny izao. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity anio ity. Mankasitraka anao indrindra nanaraka izany hatramin'ny farany. Entanina isika rehetra hanaja ireo fepetra ara-pahasalamana mba hiarovanao ny tenanao sy ny hafa ihany koa. Mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.